Arabatsika mianakavy am'izao fotoana zao zay manaraka an'ity fandarana ity fiadanana Jesosy ny ho aminao. Manona ny fiadanana Jesosy aminao koa pasteur. Manona ny fiadanana tomponao pasteur Alvarez. Andao ivavaka avy hatrany arsika metraka an'ity fotoana ity eo am-pelatanan'ny tompo. Raha io zava-dehibe eo anay ny mianatra ny teninao satria tsy hoe mianatra fotsiny zay tahaka ny fianarana tantara na histoire na hoe mianatra boky tsotra amin'ny fianarana fa mianatra fiainana, mianatra ny sitrapon'Andriamanitra ary ny fianarana zay ianarana eto tompo dia tena andraisanay zavatra na am'izao fiainana zao na am'izao ankehitriny zao na amin'ny avenir anay amin'ny toy ny fiainanay eto amin'ity tany ity. Ka dia ho taina manokana anay zao fianarana zao tompo, andraisanay anovozanay atonganao ameno anay indray amin'ity fotoana androany ity amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo sora Jesosy eo. Amen. Eny pasteur raha fotiniko ny zavatra andresahana maly aloha dia nanomboka antsika tamin'ny Genesis toko fa 9 nandray ny tapany farany tamin'izany toko fa 9 zany dia ny 430 sy ny 530. Avy eo tsika dia niditra tamin'ny Genesis toko fa 17 ary nijerevantsika manokana teo ny 9 ka hatramin'ny 5 amin'ny tsodrano pasteur. Ny tsodrano dia nambarantsika teto, nambaran'ny tompo tamintsika teto hoe ny tsodrano dia zava-dehibe, zava-miafina, tsy ambaratelo ary sitrapon'Andriamanitra ary principen'Andriamanitra izy pasteur. Principen'Andriamanitra zay mila takatsika ilay izy pasteur ary mila miditra amin'izany principen'Andriamanitra izany. Ary nambara tamin'izay fotoana zay hoe Isaka raha ny tsodrano ny teny tamin'ny Esau hoe tsofoko rano ianao fa zao andana anaovy any pia aloha ataovy amin'le tiako mihitsy. Isaka ny teny an'izany pasteur tsy hoe olona nahantra ka hoe tsy ampy, tsy misy zavatra tsy ampy eo amin'ny fiainany fa anisan'ny lehilahy tena nanan-karena indrindra teto amin'ity tany ity, multimilliardaire indrindra maneran-tany ty Isaka ty kanefa dia le haza avy any amin'ny zanany, le fikarakarana nataony zanany, le fahasahiranana zay niainga avy tany amin'ny zanany ampy zany no nitakin'ny zay le principe azahoan'le tsodrano mba ahafahana le mahazan'le tsodrano. Zay zany pasteur no zavatra nianarantsika teo maly hoe mba ahafahanao mandray zay tsodrano zay tena zava-dehibe tokoa. Ikinany no avinao, ikinany hanina hoaninao, ny kolazany zanakao, ny toy ny fiainanao, ny trano zay hipetrahanao, ny fiara zay tokony ho azonao rahatry zay dia miankina amin'le tsodrano. Na io amina ray aman-dreny ara-nofo na ray aman-dreny ara-panahy indrindrandrindra na manam-pahefana izay manana fahasoavana manokana ara-pivavahana ara-tsoratra masina dia mila maka an'izay tsodrano fahasoavana zay isika tsaralay pasteur. Zay raha ny maly fa ovakiko ny toy ny tenin'Andriamanitra pasteur. Genesis toko fa 7 andininy 5 dia zao mivaky ny teny. Ary Rebeka nandreany Isaka ny teny tamin'ny Esau zanany lahy ary dia lasa nakany an-tsaha Esau nitady haza hoentiny. Ary Rebeka ny teny hoe indro efa reko ny rainao ny teny tamin'ny Esau rahalahinao nanao hoe iazao aho ka anaovy any pia hoaniko dia itsodrananao aho eo anatrehan'i Jehovah teny tsy mbola maty aho koa ankehitriny anaka arao ny teniko amin'izay asaika ataonao makanesa kely any amin'ny ondry amanosy ka analao ny zanak'osy roa tsara aho dia ataoko any pia ho an'ny rainao arak'ilay tiany zany ary dia hoentinao any aminy any amin'ny rainao hoaniny mba hitsofany ranonao dia mbola tsy maty izy. Zay mbola resantsika foana moa zany pasteur ny hoe principen'Andriamanitra foana ny tsodrano. Azonao Andriamanitra rehefa manao zavatra tsy hoe midina any avy any an-danitra izy dia izy ny anokonim-bary ho anao eo, dia izy no ananinanao, dia izy ny amelaka tamaina fahavalonao ao, dia izy no anao anitsy anare tsy zany. Andriamanitra rehefa manao zavatra dia teny no alefany, teny no alefany, teny ary ny teny iny dia mifamatitra amina resaka tsodrano. Azonao ka teto zany raha tsorona dia ohatrany hoe ny fandrombahana le tsodrano, ny fandrombahana le tsodrano tsy tambary no ny fandrombahana, tsy alakininina, tsy lova, tsy vola tany amin'ny banky, tsy omby amanosy fa tsodrano no ny fandrombahana, tsodrano ny fandrombahana. Ary raha ny marina pasteur tsy tokony hiteraka olana le izy
satria ny efa nazavatsika teto foana hoe ny lalànany dia Esau no tokony nandray an'le tsodrano satria izy ny lamato fa tsy Jakoba fa lasa olana le izy satria nampaolana azy de zao nisy erreurany Esau adisony Esau izay nivarotra ny fizokiny tamin'ny Jakoba de lasa i Jakoba ndray ny lasa zokony de Esau ndray ny lasa zandriny erreur zany satria misy fianianana ary Jakoba tsy nivarotra tsy nanome an'le sakafo mihitsy satria nividiny Jakoba tamin'ny alala sakafo le izy tsy nomeny an'le hanina mihitsy Esau rehefa nona avy any tsara raha tsy nisy fianianana aloha zany hoe le fianianana zany karazana signature sony natao mihitsy hoe manisy sony zany tsika amin'ny rahalahy fa zandray ny zokony manomboka eto de niseny lasa zandriny dia tsisy vavolombelona zay akoatran'Andriamanitra notazomin'Andriamanitra izay fianianana zay ary reo foana no mahatonga atsika miresaka foana pasteur io mianina io aza miteniteny foana an'io raha lasianabavy le mianina na manao tsinotsinona na manao zavatra eo anaty fiain'Andriamanitra manao zavatra manambanimbany ny sitrapon'Andriamanitra io manao tsinotsinona sitrapon'Andriamanitra aza manao an'io za lazako anao pasteur tsy ela koa raha nisy lehilahy zay multimilliardaire olona tena manan-karena eto amin'ny tanàna izy to Madagasikara eto tsisy olona tsy mahafantatra azy fa narary ny zanany zanany lahatokany io narary de rehefa marary moa mazava ho azy fa ny olona ane o an-tsainy foana ny hoe manam-boly tsika safety tonga de dokotera professeur hôpitaly fanafody vola misy na ohatriny na ohatriny tsabo io fa tena tonga tao amin'ny zavatra tsy hain'ny dokotera ary tsy hitany dokotera hoe tsy hainay ty teny efa nanao zay farahery zay napiasan'ny fanafody karazana fanafody nanafatra fanafody avy any an-dafy napiasan'ny fahaizany dokotera napiasan'ny appareil rehetrarehetra fa tonga eo am'le ozy izy ny dokotera tena misy zavatra tsy hitanay mihitsy misy zavatra tsy hitanay mihitsy ary tsy hainay mihitsy fa maninona raha ny tokony ho izy efa tsy tokony haninona tsony izy efa tokony ho sitrana fa maninona le izy zanaka lahatokany fa rehefa tonga eo am'le hoe tsy hitany dokotera tsony izy atao tsy maintsy mipara rehetra ianao le zaza amin'io tsy mahatsiaro tena le zaza amin'io anatina aretina efa tena grave be zavatra anankiray ihany no tsy maintsy azonao hitodiana sisa de Andriamanitra pasteur zay ihany sisa ny azonao hitodiana ary reo ianao ny atsiaro an'le hoe nanao tsinotsinona an'Andriamanitra nanao tsinotsinona ny teniny nanambanimbany an'Andriamanitra nisy mpitoroteny nitory taminao nisy olona nampianatra anao fozy anao tsy raha iko tsisy dikany amiko zany za ohatra zao tsy maintsy eo ianao ny atsiaro ary za de mananatra ny olona foana pasteur hoe de mbola tsy migadon'zay fotoana aporotra anao zay ka tsy maintsy ilanao an'Andriamanitra aloha de nzao tsisy nininona izao de aloha manaja an'Andriamanitra azonao fa mipepopepo ale rahalahy pepopepo izy tena hoe tena satria zany nandeha teny hoe andeo any amy gasy sa andeo any amy mpitaiza izy ale mpitaiza malaza de nisy olona nanoro-hevitra azy any satria izy ohatrany mpivavabavaka ihany leranga aza mity zamizany mpitaiza zany so de ana fa arakaraky nidiranareo nafatotsy ny devoly any anareo hoe aza mity am'zany dada rabe zany nareo ny potika any anareo arakaraky ny ampesampesanareo an'zany azana de teo izy de ahina nefa zany ny atao de eo am'izay tsy maintsy hitodika amin'ny Andriamanitra de nisy olona nanoro azy nda namiatsoa amy pasteur Hertina pasteur Hertina mivahony ay vele fiangonana secte levo reny mihitsy tsy tena tsy tiako mihitsy reny teo zany azonao hitako fantatro mihitsy le ranga iny hitako misy fotoana mahita azy amy tele fa tsy tiako ny fivavahany le misarin-do reny ny fivavahany tsy tiako reny secte de le olona nandresy lahatra azy nefa na tsy tianao na tianao na tsy tianao de le fivavahana ohatrany reny ny mahasitrana anao satria rehefa tsy hitany dokotera le olona le fianakaviany akaiky koa zany olona mahalalalala sitrapon'Andriamanitra rehefa tena verevitra amin'iny dokotera ka tsy hain'ny dokotera io de tsy maintsy Andriamanitra fa nga tsy izy fivavahana afy de nampimety ery pasteur ka zareo manana mpitondra fivavahana tokoa tena kristiana le mpitondra fivavahana fa izy aloha tsy pasteur zay koa za mariako tsy pasteur
fa masosa koa le miteny an'le eto de natsorona le mpitondra fivavahana de zony le mpitondra fivavahana tena ohatrany nataon'olona ty nataon'olona dika zay zany ohatrany hoe famosavina nataon'olona de le mpitondra fivavahana io naprisika satria nanao ny fombafomba mpivavahana zareo tao zareo tsisy nenina vokany alohanareo izy zony makany amy gasy fa ohatrany nataon'olona ty alohanareo makany amina mpitaiza olo reny fa tena ka mazava ho azy fa mampitondra fivavahana azy tsy aporisika anao mihitsy izy hoe mandehana mitady fiangonana hafa mpandroka devoly fa mba mienatra ihany izy de naleo nandrosika an'le olonandreo any amina mpitaiza de le fianakaviny zany no nyteny hoe aza mitsofoka am'zany aza miditra am'zany fa vao mainka sao de amono ano izazy io nareo de mipepopepo tsy maintsy napietry ny vonina sy ny miliarany za moa pastera za tena tsy mivazivazy anizy manoloana eo ary tsy mijery ny volanao koa satria le izy aina zao manko ny ererana pasteur ihany ko nampanompon'Andriamanitra pasteur rehefa tandodonina olona ambony izy mety hoe ministra olona ambony olona miliardera de matololo izy le fitenenana de le olona ambony reny koa rehefa tonga aminao manindry anao manindry anao izy izy le pasteur rana za tena izy mihitsy ny ilaiko mila ohatry zao fa tonga eo fa za tsy nitsitsitsy azy ny antony tsitsitsitsiko azy de zao resaka aina le izy za tsy matikena maso mihitsy nyresaka taminy satria hoe misy mpanompon'Andriamanitra zao matikena maso ohatry hoe tonga de manaiky fotsiny alors fivavahantsika izy fa za tsy nanao an'zany naitsiko izy mibebaka anao rahalahy am'zay zavatra tsy mety ataonao satria ny mahatonga ny zanako laha tokan'io marary mafy ka mampavery hevitra ny dokotera io de misy fahotanareo nareo mivady nivony akona le zaza amin'io amin'ny 3 taona 4 taona teo angamba le zaza misy zavatra tsy mety ataonao dinio ny any amin'ny asanareo ahoana ny fomba anazahoanareo mivady arena ahoana ny fomba anina inona sao de misy tsy rarina ataonareo nangalarina fananan'olona sisy ka aty am'le zaza ty no milatsaka ny ino izy ty ny valim-pahotanareo za tsy mivazy tsy fitenenana mihitsy ary nareo mila manolo tena aza mieritreritra nareo fa miliardera ka voavidinao reo vola daholo na ny dokotera na ny hôpitaly na ny fanafody na professeur na pasteur fa tsy mety an'zany atao ny tsy mahamety azy ao de tsotra za azonareo mbola vidina vola koa fa Andriamanitra tsy azonareo vidina vola ka raha miteny manitsy anareo mivady aza averinareo fa tsy fitiavako anareo na fanaovako tsinotsinona anareo fa no le fitiavako anareo mihitsy no tsitsitsiko fitenenanareo no ny fitiavako ny zanako areo ary ny fitiavako anareo mila mibebaky nareo de manolo tena ary mifona amin'Andriamanitra ary aza mieritreritra nareo fa hoe aka amin'ny pasteur de vidy amin'ny pasteur de eritreretinao ohatrany dokotera koa pasteur fa tsy maintsy fibebahana sy fanolora-tena aloha no ataonareo fa pasteur tsy mahay manasitrana an'io fa Andriamanitra manasitrana an'io fa raha tsy vonona naraka ny tenin'ny pasteur nanomboka ny hitako nalefaka izy mivady tsy ohatran'le hitanao le natongavany voalohany zay izy moa zany tsy nanaiky fa hoe le olona nitondra zany mbola miprésente aminy hoe izy moa zany de tompon'le orinasa ohatry zao de le anina ohatry zao de zareo de le mbola anambonimbony tena ihany zany hoe ka eninao ve zay pasteur de ahoana ho karakarainao sa fanomeko azy fa nanomboka ny lefaka nanaiky ka le fanafody ho any no resahako aminareo eto ny fanafody ny teo aminareo mivady fanetretenareo sy fibebahanareo ary fanolora-tenanareo ka na tsy tianareo ary ty fiangonany ty satria mety tsy mety afijerinareo tsy mivoninahitra reo de ny fiangona mety tsy tianareo fa nareo tsy maintsy manetry tena ary tsy maintsy mibebaka ary manao ohatran'le fivavahana miantsoantso reny na tsy tianareo ary reny de mivavaka ho an'izy mivady anyrotsaka ny ranomasina izy mivady ao anatin'le tsy mahalala vonjeo tompo sady nyrotsaka ny ranomasina azo amin'ny pasteur le izy ka le tiako tenenina hoe le izy misy zavatra tsy azonao tsinotsiniavina azonao rehefa mpimalatonao an'Andriamanitra itsika le zatra manao tsinotsinona diso manambanimbany zava-panahy io diso manambanimbany zava-panahy haneniny ianao ary misy fotoana hitediavanao an'io an-dranomaso zay mihitsy anie le voalaza am-baiboly any amin'ny Hebreo sy any amin'iny izy iny le hoe nitediavin'ny Esau tamin'ny ranomaso izy
ilay fizokiny fa tsy azony tsony asa any amin'iny izy iny paster asana Hébreu Jacob izy iny fa tsy de jerentsika ka aza manao tsinotsinona ny zava-panahy tompoko fa satria ve anao mety hoe manam-bola be manana trano be da be manana fa misy zavara tsy ho vita ny volanao sy voninahitro anao indray andro any tsy maintsy Jesosy aza de diso manao tsinotsinona zava-panahy ka ny erreur ny izy ty Esau de nanao tsinotsinona n'le zava-panahy paster ataoko inona koa zay fizokina atao inona koa nefa indray andro hitsodrano am'izay ny rainy de le fizokina no ilaina azonao le fizokina no ilaina teto no famadika ny tantara satria i Jakoba ihany Jakoba am'izay nefa lasa zokony dia nanao mipaika rehetrarehetra Jakoba nazahoana le tsodrano dia eno le reniny raha teo moa le resaka reninizy am' rahalahy raha teo le resaky dadaka le hoe efa Rebeka le hoe tsodrano ny rainareo anaka fa de zao ny raha ny Esau zokinao andeha hiaza any atsaha de anao any-pio azy fa izao andana malaky izy varina miaza any fa andany ankenao tonga de masa zanako sy anakiroa de ndana tonga de vonoy de taty tonga de karakaraiko ataoko am'le any-pio le tena tiany iny ka tamin'ny fotoana io izy mivady ny zara roa koa i Isaka tiany Esau fa i Rebeka ndray tiany Jakoba azonao de somary ohatrany samy nanana ny tiany zany izy mivady de nitongilana tato amin'ny Jakoba i Rebeka reniny de tonga de nikarakarain'le reniny de vita le sakafo de tsy maintsy nandaingy Jakoba azahoana le tsodrano azonao tsy maintsy nandaingy de tsy maintsy ohatrany hoe sanatry nanao fisolokina kely anga zany karazana fisolokina hoe nakany satria fisolokina be mihitsy satria i nasamy hafan'izy roa lahy i Esau voloina be i Jakoba ndray malandilandy be de ny feo anefa tsy azo amboarina ny feo tsy azo amboarina azonao de vita le sakafo de naterina teo amin'ny sakarainy de andeaka an'le tsodrano am'izay de teony hoe izy ianao Jakoba sa Esau meloha nidiriko amin'ny paster sao de manana fanamarina ianao ny fanamarina de zao paster tamin'izy roa lahy teraka de efa nisy faminaniana tao anatin'ny rehefa nanontany satria manko zany elaela ihany ny fotoana nangatan'ny Isaka zanaka tamin'Andriamanitra zay vao niteraka izy mivady 20 taona de rehefa bevoka le ramatoa de nanontany an'Andriamanitra le ramatoa hoe ary tao bevoka kambana inona ny atao zao vao ohatrany ngeda be nkipoko de namaly Andriamanitra tamin'ny Genesis toko fa 10 andininy fa 3 de zao rehefa nanontany an'Andriamanitra zany ny Rebeka de hoe aroa Jehova taminy firenena roa ao akibonao ary vahoaka roa toko no isaraka atreo am-boaka ao ary ny vahoaka ray toko ahery noho ny ray toko ary ny zokony anompo ny zandriny ny zokony anompo ny zandriny efa faminaniana efa mbola tany amboaka izy roa lahy de efa nisy an'izay faminaniana zay fantatry Isaka tsara ny fisin'izay faminaniana zay zay tenin'Andriamanitra zay hoe ny zokony tsy maintsy ambony le zandriny tsy maintsy ambony ny zokony fa adinidininy Isaka angamba le izy paster fa nadinidininy azy izy de tsy maintsy tanteraka ihany le tenin'Andriamanitra hoe Jakoba ihany tsy maintsy mahazo any tsodrano de zay le izy raha teo koa zany izy roa lahy koa efa mifanaraka le fianianana ino zany paster grave be mihitsy iny za zany tena miteny amin'ny olona hoe aza mieritreritra hoe misy taratasy fanaovana foana de ny legalizena tany amin'ny firaisana zay vao hoe ara-dalàna fa io na tsisy taratasy areo ka nanao fianianana fotsiny de efa ampiamatorana anao zay za paster rehefa miresaka amina mpiara-mivavaka na mpanompon'Andriamanitra ny resaka fotsiny de efa ampiazay Andriamanitra mivavolombelona zay azonao ary toka hoe mpiara-mivavaka resako tsara zay fa zay sanatry mamadika an'iny ahita problème amin'Andriamanitra de zay le fandeha teto de nitoy an'io tantara io moa zany de lasa samy mikarakara sakafo zany izy roa lahy na Esau na i Jakoba fa Esau mbola elaela satria mbola nandeha niaza tany atsaha fa ny an'i Jakoba ndray vetivety satria tonga de naka zanak'ondry tetsy zanak'osy tetsy de tonga de nikarakaraina teo le izy paster Alvarez de tonga de nateriny raha mijery tantara io zay am'izay zany ianao de nateriny Jakoba le sakafo ampitoloha le sakafo any-py de nametra-panontaniana ihany anefa Isaka hoe eo ndeo nefa kina eo amin'ny andininy fa
raiky amby roapolo andinny andinny faharoapolo andinny faharoapolo aroy saka tamin'ny zanany nanahoana anaka no dia nalakina azy toy zany ianao aroy izy satria Jehovandriamanitra ao no nampahazo ahy aroy saka tamin'ny Jakoba mba manatona kely hoe itsapakanao anaka afatarako na isao zanako tokoa ianao na tsia ary Jakoba nanatona ny Isaka rainy ary izy dia nitsapa azy ka nanao hoe ny feo dia feon'ny Jakoba fa ny tanana dia tanana Esau ary tsy nafantatra azy izy satria volona tahaka ny tanan'ny Esau rahalahy ny tanany dia nitsofony rano izy de jerenao paster satria tamin'io zany hoe le nalaina le volonosy sa volonosy izy iny de natao tamin'ny tanany izy ty Jakoba de lasa nitovy ny tanany izy roa lahy samby volombolo iny azonao samby volombolo iny de Isaka moa jamba tsy mahalala de fa feo no nanavahany Isaka azy feo de zay no natonga ny Isaka ny teny to hoe ny feo any de feo any Jakoba fa ny tanany Esau de nohaniny le sakafo de rehefa nohaniny le sakafo de nitsofony rano am'izay izy ty Jakoba eo a pasteur zany a raha ianao zao mijery an'io tantara io de hitanao hoe misy tsy fahitsina azanao misy tsy fahitsina teo anatrehan'ny Isaka i Jakoba misy tsy fahitsina eo foana ho any no mahatonga ny litanao mahatonga antsika mametra-panontaniana manko le hoe maninona ny misy karazana olona ohatrany tsy de mivavaka loatra kanefa no ohatra misosa ny fiainany ohatra mety ny fiainany izy ndray hitanao hoe manao fahamarinana eny mivavaka tsotsotra malemilemy eny fa izy ndray tena tia fahamarinana azanao fa ry zareo tafita daholo ireny zany pasteur de misy zavatra efa mifamatotra avy any ambony ile ray aman-dreniny be an-tany aloha tena hita hoe mety efa tena nanompo an'Andriamanitra tamin'ny fahatahorana an'Andriamanitra le ray aman-dreny be tany aloha mety tena martyra reny le tena natoko de nanao fanekena tamin'ny Andriamanitra ho tahiko ny taranaka de misy an'ireny le olona ireny ohatra misosa ho azy ny fiainany ateoriny ka nasanatria le taranaka misy hitanao ihany hoe manao erreur tsy de tena mivavaka be tsy de tena le anina be reny nefa ny fiainany hitanao ohatra mety satria mandova le fitahina izy avany am'le ray aman-dreny ny tany aloha azonao mandova le fitahina izy tamin'le ray aman-dreny tany aloha eto zao Jakoba hitanao hoe nanao fitaka be vavana izy nanao fitaka be vavana nge Jakoba kanefa de hitanao nanao fitaka ary izy nisy famindram-pon'Andriamanitra foana teo amin'ny fiainany satria efa nisy le fianianana aloha mariana izay nataon'izy roa lahy le mivarotra an'le fizokiana de efa nisy fianianana atao de neken'Andriamanitra iny le fianianana tany aloha iny ka nanamitaka ary Jakoba teto ohatrany hoe nangala tsony taty reny de ohatra nety any le fiainan'Andriamanitra fa misy karazana olona nge pasteur tia ny tena olana nandova ozony tsika avany amina ray aman-dreny nandova ozony le ray aman-dreny tany aloha sady tsy mivavaka tsy natahotra an'Andriamanitra no tsy nandeha fahitsina namon'olona nanompo sampy de tsika koa teorina nandova an'izay ary ka mba nanaranytsika tafita nahazo baka nahazo diplôma fa tafita voarendrika anarany fotsiny certificat iaraka ny trano mipetrapetraka anarany hoe dadanay any nanana zao manana baka manana diplôma be ny anatra tany an-dafy fa tena hita hoe tafita tamin'ny fianarana fa rendrika ta teorina satria tsika tsy nandova fitahina tany amina ray aman-dreny fa efa nandova ozona avy any amina ray aman-dreny azony pasteur de tsika koa nefa sady tsy mivavaka le ozona tany amin'ny ray aman-dreny efa mipetaka atsika koa olona tsy manompo ny tompo normal raha mikatso tanteraka daholo ny fiainanareo menakavy fiainam-panambadiana mikatso ny arabola mikatso ny asa mikatso trosa miditra fa fambaraka mitsofoka potika tena tsisy mangirana aizina tena potika pasteur Alvarez satria nisy olona tena nandova ozona de reny zany pasteur le hoe mila an'le hoe délivrance reny mila fanapahana ozona de reny le mila an'le tsodrano am'izay avy amina mpanompon'Andriamanitra ka aza ampitahinao reo mihitsy misy olona mako le mampitahany le hoe ahoana rany vazaha to ohatran'izao tsy mivavaka akory nefa to maninina ahoana ary rianina jere to tsy mivavaka to tsy de tena miditra am-piangonana nefa to mety ny fiainany ahoana ary rianina manao fahamarinana fotsiny satria izy efa nandova tsodrano avy any ambony de mbola misy sisasisa le tsodrano le ray aman-dreny avy any
azonao mbola misy zany ingeny tantarany Davida Solomona rehefa tonga tao Solomona manko ny zara le fitondrana tany amin'ny zanaky Solomona fa i Solomona na de mbola nanota i Solomona nanambady 7 izy fa mbola nandova le tsodrano avy eo amin'ny Davida izy fa tany amin'ny zanaky Solomona am'izay vao mipatitaka le fanjakana fa mbola nitazomin'Andriamanitra ihany le hoe nisy fanjakana ray ihany notazomin'ny zanaky Solomona no tateo areny asa raha mazava zay pasteur zany hoe misy zany mandova tsodrano fa misy mandova ozona le olona de reo olona mandova ozony reo tsy maintsy mitsofoka amina vavaka fanapahan'ozona délivrance voan'ny mikanana fiainana fa ireto le aza mianatra mihitsy am'irenyle satria tsy fantatrao ane pasteur ny antécédent le olona tany aloha tany iny izy ty ny fiandohaniny sy ny hoe inanahoana ny ray aman-dreniny de anao mahita hoe reny ary tsy mivavaka maninona ny tafita fa mety efa nisy zavatra efa nipita tamin'ny pasteur azonao ohatroatra izy mazava zay pasteur hoe nisy avy any am'le ray aman-dreny a no nepita le fahasoavana zany tokoa ne pasteur misy na eo amin'ny fiainana amindavanandro misy ohatr' zany hoe misy olona ohatrany tsy de nianatra firy zany fa tapavoaka misy olona ohatrany tsy de hoe mahay loatra tsy nahazo diplôma be hoe mivavaka be manahoana be de manahoana ary tsy de mahay be de manahoana nefa de mahasongona le olona nahay be nianatra be fa ay zany izy ireny azo tsara ny fanazavana pasteur de hoe niainga tany amin'ny ray aman-dreny araka ny ten'Andriamanitra hoe hotahina ny taranaky ny marina zay le izy de ny misy zavatra oatra manaitra koa pasteur ato amin'ity Genesis aty le hoe ny feony de feon'ny Jakoba fa ny tanany de tanany Esau hoe raha afatraso kely amin'ny fiainan'i Jesosy hoe itsika le mpanota zany rehefa tena bebaka manatona an' Jesosy pasteur ny olona anankiray na de mpanota manahoana azy na de kavona ny bebaka marina de sasan'ny rano Jesosy le olona de io zany ten'Andriamanitra hoe ray maiky mifahotatsika sika de matoko somarina Andriamanitra de manadio mifahotatsika ary manafaka atsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra ho ny olona tena mibebaka marina manatona an' Jesosy de lasa ka nanolo tena hoan' Jesosy miroso lalina hoe mandrosoa amin'ny lalina de alatsao ny aratinareo fa azo azatra mibetsaka rehefa tena miroso lalina mifanomponan'ny tompo le olona pasteur dia lasa nandeha an'izay principe n'Andriamanitra araka ny tenenitsika teo zay dia lasa tsy le olona mpanotatsony no hitan'Andriamanitra fa lasa olona efa nao amarinina ka my fotoana ivavahan'le olona pasteur dia maheno any Andriamanitra fiaon'le mpanota fa rehefa mijery azy Andriamanitra de matsapan'i Jesosy ray izy am'izay fotoana zay lasa takony na lasa hoe takony azo fizenena sa hoe Jesosy misolo tenan'le olona lasa le fahamarinan'i Jesosy a no hitan'Andriamanitra am'le olona entre parenthèse fotsiny zay pasteur zay le izy pasteur dia de jerenao ny toy ny tantara io zany fa raha mijery ny toy ny tantara io anao de lasany Jakoba tolitoly am'izay le tsodrano rehetra rehetra lasany ambongatiny lasany ambongatiny ary Andriamanitra mifamatotra foana pasteur zay hoe izy Andriamanitra zany tena misy principe ifamatoran'Andriamanitra amin'ny olona foana rehefa lasany indray mandeha io nisy fotoana io nomeny any Abrahama de nafindra ny Abrahama tao amin'ny Isaka de tao amin'ny Isaka indray nifindra tao amin'ny Jakoba fa raha vao lasany am'izay io de tena tsy tena azony hatramy farany mandrak'izay ary de hitanao io zanaky Israely hatramitsika miresaka zao io raha araky ny tantara nge haitsika daholo nge zany ny olona savant ny olona manampahaizana indrindra eto ambonin'ny tany de avy eo amin'ny Jiosy hatramin'ny andron'ny Nebokadnezara ka hatramin'ny androany de ny olona manampahaizana sy ny savant rehetrarehetra de ny taranaky Jakoba daholo na taranaky Israely satria Jakoba ihany ny Israely Jakoba ihany ny Israely ny nampatanjaka n'ireny hoe frantsay européenne reny ny américaine ary zany mahatonga ny américaine hatramin'ny androany miaro foana ny Jiosy miaro ny zanaky Israely foana satria fatany tsara le principe n'Andriamanitra hoe ny herin'ny américaine tsy fitaovam-piadiana fa ny heriny de reto zanaky Israely satria marina foana ten'Andriamanitra hoe nisy soa zay manisy soa anao zay hita zay manisy soa anao izy zay foana zany le izy de lasany izy ty lasany Jakoba abongadiny tanteraka mihitsy lay tsodrano tamin'izany vanim-potoana zany de nazava-be fa na Esau aza de lasa nanompo zay mihitsy moa lay ravakinao eo amin'ny andiny fatelopolo pasteur andiny fatelopolo amin'ny anaran'i Jesosy ary rehefa vita ny nitsofany Isaka rano an' Jakoba ary raha vao nidify Jakoba teo anatrehan'ny Isaka rainy de aniditra koa Esau ralany avy ny azy ary izy ka nanao any ary izy koa de nanao any ka nitondra azy tao amin'ny rainy ary hoy izy tamin'ny rainy aoka iarina ny raiko ka ihinana amin'ny azany zanany mba hitsofan'ny fanahinao rano ahy
fa hoy saka rainy taminy izy indray moa ianao anaka ary hoy izy zao ne sao zanakao lahy matoa ary torakovotra indrindra isaka ka nanao hoe izy ary lay nakany haza nanao hoe izy ary lay nitondra nakany haza ka nitondra teto amiko ary efa ninanako zany zavatra rehetra zany fony tsy mbola tonga ianao ka efa nitsofako rano izy eny tahina tokoa izy ary raha vao reny saoka ny tenin'ny rainy dia nitaraina mafy dia mafy izy ka nanao taminy hoe mba hatsofo rano ry aho dia za korikako aroy rainy tonga ny rahalanao nanandoka ka nalasa nitsodranonao dia hoy sao moa tsy mandia va ny anarany hoe Jakoba fa efa naminga ana indroy zao ny fizikiko efa nalainy ary indro ankehitriny lasany koa nitsodranoko ary kosa izy tsy mba nitahiry tsodrano ahy va ianao dia namaly Isaka ka nanao tamin'ny Esau hoe indro efa nataoko tomponao izy ary ny rahalahy rehetra nomeko ho mpanompony ary nivarotsy ny ranomalopoka namelomako azy ka inona indray no ataoko aminao anaka toy izy dia fahavala amin'ny telopolo ary Esau tamin'ny rainy tsodrano ray ihany va no anao rikaky mba tsofo rano ry aho dia zaho korikako ary Esau dia nanatra feony ka nitomany dia namaly Isaka rainy ka nanao taminy hoe indro tsy eo amitsiriny tany ny fonenanao ary tsy eo amin'ny andon'ny lanitra avy any ambony fa ny sabatra ao no ivelomanao ary ny rahalahinao no tomponao kanefa raha mby amin'izay andro hafahanao dia ho tapahanao ny zikony ho afaka mivozonao zay le izy lasany Jakoba tanteraka le tsodrano dia niaka teo zany Esau io a pasteur erreur tary am'le fivarotana an'le fizokina foana izy io ny olana amitsika mpanompon'Andriamanitra nge hitan'ny pasteur maninona ny misy mpanompon'Andriamanitra mahomby amin'ny fitoriana filazantsara maninona misy mpanompon'Andriamanitra tsy mahomby amina fitoriana filazantsara izy io pasteur ny erreur dia le principe an'Andriamanitra ny tsy voaray atsika itsika zany manao tsinotsinona zava-panahy loatra manao tsinotsinona zava-panahy loatra ary nyrehare loatra tsika zay tsara nge le tenin'ny Esau tary hoe ataoko inona koa zay fizokina za olo le fofaty any ny any fiainako mandeha zoli fiainako mety any ka ataoko inona koa zay fizokina fa de any fa ny any Jakoba tsy nanao tsinotsinona fatary Jakoba tsara ny tokony ataony za kosa aloha izy Jakoba tsy ataoko tsinotsinona io fa ediavako fanomezam-pahasoavana io satria le fizokina karazana fanomezam-pahasoavana ny ediavany Jakoba hatramin'ny farany ary azony mahatonga ny fiangonana sasany nge pasteur mahomby tsisy fiangonana mahombohombo azy zany pasteur ary tsisy fiangonana mandeha ho azy zany fa misy zavatra ao anatin'le fiangonana ny andrindrandrindra am'izao vanim-potoana iainantsika zao itsika zao ohatra mitory filazantsara mitory teny akalamanjana any amin'ny radio ny sasany any amin'ny télé ny sasany samy mitory teny dolidolo fa ny olona nge pasteur malala ny alehany azanao ianao zany tsy hoe mitory teny amina radio dia anaraka anao ny olona ianao tsy hoe mitory teny amina télé dia anaraka anao ny olona ianao tsy hoe mametaka fiseraka Taninarivo dia afian'ny collégium satria ianao manana fisy na manambola be manandrama hitanao azy na hoe ametaka fiseraka ny Taninarivo dia afianao palais des sports manandrama hitazy dia fianao dia sivo fa ny olona matoa manaraka fiangonana anankiray ohatra raha miresaka fiangonana mialatsiny pasteur dia tsotra be le izy misy zavatra ao anatin'ny fiangonana io ary ao anatin'ny fiangonana io le atsony boalaza baiboly hoe fanomezam-pahasoavana fanomezam-pahasoavana tsy ndreko tsara zay izay fanomezam-pahasoavana zay pasteur tsy avaiza kory fa avy amin'Andriamanitra ary zao ny voalazan'ny baiboly atao amin'ny Petera angatako vakinao Petera fa voalohany toko fadimy andininy fadimy angatako vakinao Petera voalohany toko fadimy andininy fadimy amin'ny anaran'i Jesosy ary anareo zay mbola tanora fanahy kosa dia manekeny l'olona eny samy misikina fanetretena ianareo ka mifanompoa fa Andriamanitra manohatra miavonavona fa manome fahasoavana ho an'ny manetretena ko am'izany manetretena mbany tana maherin'Andriamanitra mba hanandratana anareo amin'ny fotoan'andro zay Andriamanitra ozy izy manohatra mpiavonavona fa maninona manome fahasoavana amin'ny manetretena manome fahasoavana ao amin'ny manetretena zany hoe le fanomezam-pahasoavana io zany pasteur na io karazana fahasoavana io de tsy ianao ny mamorona
tsy anao ny be zesta hoe za mpanasitrana tsy anao ny tokony andokatena fa ifamezam-pahasoavana io na le fahasoavana de avy any ambony manome fahasoavana Andriamanitra ho an'ny manetry tena le fahasoavana tsy azonao avy amin'ny diplômanao le fahasoavana tsy azonao avy any Afrique du Sud ny fahasoavana tsy horaisinao avy any amina mpanompon'Andriamanitra tsery sinisitra fa fahasoavana ozy Andriamanitra manome inona ozy izy manome fahasoavana tsy indriny tsara tsy indriny baiboly avereny kena nge paster eo amin'le tapany faharoa amin'ny andiny fadimy fa Andriamanitra manohatra ny miavonavona fa manome fahasoavana ho an'ny manetry tena Andriamanitra no manome an'le izy azanao ka ny mahatonga fiangonana sasany hitanao misy fanomezam-pahasoavana misy fanomezam-pahasoavana misy fiangonana ny hitanao hoe zay marary tonga ao sitrany zay devoly tonga ao afaky ohatra zany misy olona mahantra be da be mitsofoka miazakazaka avy any fa tonga ao re olo reo tonga de manan-karena afaka ny olany kasian'le mpanompon'Andriamanitra tanany indray mandizy fa van'le mpanompon'Andriamanitra tonga de afaka amin'ny problemany misy mpanompon'Andriamanitra nge misy fiangonany tsy miteraka le olona avy any efa niala ny enina roapolo taona 10 folo taona tsy niteraka kasiana mpanompon'Andriamanitra ankibony tonga de mitoejazy zany ny atao hoe fahasoavana zany ny atao hoe fahasoavana paster misy olona tena bloqué ny fiainany rava ny fiainany botika voakasiany mpanompon'Andriamanitra indray mandeha ohatrany tapakandra misokatra ny lalanao afaka ianao tonga de afaka olo ary misokatra ny lala zany ny atao hoe famezam-pahasoavana ary io tsy azonao amina diplôma io tsy azonao amina fibotsibotsonana hoe mibotsombotsona eraky ny tanàna ianao io tsy azonao amin'ny fanandratantena hoe amenao fisy eraka nala kely tsy eraka andrava eraka taninarivo a mba hanandratako ny tenako hoe aty amiko ny tena zavatra fa matory ny fiangonana anankiray hiazakazahan'ny olona paster de misy an'izay le fanomezam-pahasoavana zay misy an'izay fanomezam-pahasoavana zay ary ny fomba nazaonana iny tsy ilay fiangonana no miezaka loatra hoe mba ty azo anyty azanao tsy ilay fiangonana no nanandratena fa zavatra avy amin'Andriamanitra mihitsy le izy satria nisy zavatra hitan'Andriamanitra tao ary zay ho ny ampianariko ana pasteur aza miady vitana amin'ny akozy izy le fitenenana ary aza zany nge ny mahatonga atsika paster ndraindray miady amina fiangonana tsy miady amina fiangonana reo satria mieritreritsika hoe mangala trondro le fiangonana ianina mangala trondro mangala trondro ahoana nahitan'le paster mpangala trondro io ve nao nakany fiangonanao de nijanona teo mbaravaran'ny fiangonanao de sokafa ny varavaran'ny tomobile de ozy izy hoe miditsy aty daholo ny ravany fiangonanao de nampidiriny eo anaty tomobile ny force teo daholo de nambana basy zany manko le hoe mangala trondro paster nanao an'zany ve le paster lazainao fa mpangala trondro io tsy nangala trondro izy azonao fa le ondronao no mivoaka ny vala de nakany aminy satria le olona ireo paster mitady fahasoavana manana olana izy de mitady vahaolana marary izy de mitady fanasitsanana ka any amin'le toerana misy fahasoavana no iazakazahany ary zany re paster tsy tokony anaovantsika tsinitsinona zava-panahy ny olana amitsika ngery paster de zao hoe ny olana amitsika zany tsika de mijanona am'le hoe zao ny maizy zay efa zao mihitsy zay ndray tsy azonizaniza rebirebeny zay tsy miditsy am'zany ny anay zao zay ny atsika fa misy olona manetry tena aho tsy manao an'zany toetsaitsika zany fa misy mpanompon'Andriamanitra ny tsy manana an'zany fa le mpanompon'Andriamanitra inona ndray ny marina inona ndray tompony sitraponao mbola tianao sitraponao a Jesosy manetry tena ampianaro ny lalanao na de fa zao ary atompo na de fa mba manana famezam-pahasoavana kely atompo mbola taio afa mbola anao sitraponao tsy mizaozao izy eo anaten'Andriamanitra fa manetry tena izy satria misy zavatra tedaviny ao amin'ny tompo fa itsika vao mba mahita zavatra kely mba manana diplôma kely de manao tsinotsinona manambanimbany olona fa taizy le zalahy reny nianatra taiza reny nianatra baiboly izy koa nampianatra baiboly reny fa taiza niazany tsika lasa diso mibotsina loatra any ka safotra amin'Andriamanitra mamela famezam-pahasoavana paster fa mazava le eto amin'ny petera voalohany io Andriamanitra manohatra an'ina ozy izy manohatra mpiavonavona fa mame fahasoavana fa mame fahasoavana ho an'ny manetry tena ry raha lasiana bavy mpitondra fivavahana ry mpanompon'Andriamanitra manetretena fa ny fahasoavana de midina ao anatina fanetretena za paster na anisan'ny mba principako ty atoroko ny olona atoroko mpitorotena mpanetretena ny tenako ty za tsy mba miavinaviny zany za hatramin'ny androany mbola mianatra
mianatra mpanompon'andriamanitra miara vao maheny torotenina pasteur nizanizy amy toroteny ao tsy mba manambanimbany pasteur zany fa enoko hoe inona ny zavatra lazainy inona ny zavatra resahany ary inona ny azoko raisina am'zany za zany hatramin'ny androany mbola mianatra na vaza io na afrikanina io na maintotro io na fotsiotro io na vomaly ary io ny paster ka maheno toroteniny hoe tohatrany tsara kosa zany toroteny zany mahakasika azy zany de arahako zany paster raha mbola fantatro fa za tsy miavinava zany inako vomaly ino nanao pasterako zaga tsy malala anagatsy tsy manao an'zany satria ny fahasoavana midina ao anaty fanetretena paster Alvarez mileone maranatsika ny teninao paster nivakitsika teo a de zao voatenin'andriamanitra andriamanitra de manome fahasoavana ho maneritena ohatra mampatsiary ana le lehilahy anakiray général nitafika commande nitafika tany Syrie zitratry abokana de nampiasain'andriamanitra io lehilahy io nanana izy anazy fa nanana problème kely izy paster de boka fa nisy an'le vehivavy nitoroteny taminy hoe tsara aminao makany a Jerosalema de meona amin'ny lehilahy n'andriamanitra any ianao de rehefa meona aminy anao tongany a de hivavaka ao anao izy a ametra tanana aminao izy de ho sitrana ianao de tonga ary ty lehilahy ty a nanaraka ny tenyty vehivavy ty hoe any Israely zany a de nakataratasy tany amin'ny mpanjaka moa izy hoe hoany eona amin'io le mpanompon'andriamanitra io hoany amin'ny tany Israely olo hafa firenena zany de no tonga tany inoana tamin'ny Elisa ity lehilahy ty de nasian'ny Elisa nitsenaina fotsiny nasian'ny mpanompon'ny Elisa nitena anazy ndanony ianao mandro impitany amin'ny ranony Jordany tsy nampidiriny tao tsy nampidiriny tao an-trano akory nefa lehilahy manana maizy anazy manana commande nitafika tena lehibe indrindra na miaramila tany Asirita am'zany fotoana zany tsy nampidiriny an-trano akory fa sy nandro tany amin'ny ranony Jordany tezitra be lehilahy io paster ary izy tezitra be de izy niteny manao hoe nga tsisy rano tsara ny aminay novery maninona tsy nampandrosony nampandrosona tokony nametrahany tany tokony mba mifampidinika tamiko izy aloha ny voninahitra ny ohatra zao tokony mba niresaka aloha mba nahazo rendez-vous manokana audience manokana nga tsy fatany sy ny sisa any aminay iny feno rano mahafinaritra sy ny sisa de zany tsy fatany ka fa olona manarak'izay tenao zay manana maizy anazy fa teny taminy le mpanompony de tezitra be zany izy de lasa natenoty fa nisy mpanompo anakireny teny taminy hoe na zavatra sarotra ary ve nangatahany tsy nataonao tsy mainky ave fa ozy izy hoe ndana mandro fotsiny de nanomboka nasorony am'izay ny akanjo ny paster nanomboka nasorony am'izay le maizy anazy nanomboka nasorony le voninahiny nanomboka naneriteny izy a de nanaraka le teny mpanompon'andriamanitra nisitrika impito tao anatin'ny rano Jordana ary de nandray le fahasoavany tonga de sitrany izy miala ny abokany a lasa miverina tahaka ny zazakely a ny odiny ary zay le araky ny tenin'ny paster teo hoe mame fahasoavana ho an'ny maneritena andriamanitra paster zay le izy paster ry paster isa mpitondra fivavahana mbola tsy taritsika aza de diso miazakazaka loatra amy voninahitra rahalahy aza de diso miazakazaka loatra miady voninahitra fa mianara aloha manompo fa rehefa atsika ny manompo nafinaritra tamin'ny Jakobany na nanompo izy azanao i Esau nreareo ataoko inona koa zay fiziko iny fa Jakoba ndray na nanompo hoe tena anompo anao ary de raisiko ny fiziko inao lasa ny Jakoba ny iny izy teny nitsodrano sy ny fanomezam-pahasoavana rehetra de niaka tao izy io tany amin'ny farany vao hitany Esau ny erreurany hoe tena ty le adosoana vitako tany amin'ny farany vao nitranga daholo lay adosoana nataony tany ary tany izy vao nanenina tany izy vao nanenina zany ngeny mahatonga ny sasany hoa paster mahita ianao hoe fiangonana taty hoarina be anao nefa miazakazaka zay tsisy manana ny zary manana ny ry manana ny ry manana ny ry fa ianao ndraindray ohatra ny latsa la ny andro amin'ny fialonana fotsiny la ny andro ampialonana fotsiny ianao la ny andro maloto fo fotsiny ianao de ho tavela eo ianao fa za mihoatra anao de zao ibebao ny erreur anao tany amin'ny 10 taona lasa ibebao ny erreur anao tany amin'ny 20 taona lasa hoe nalaky ny olona nalaky ny janona nalaky hoe za efa zao za tsy miovan'izao tsony fa ny fa zao de zay za tsy mihetsika tsony fa zao ny maizy a mibeba am'izay erreur anao zay de manova dingany fa mbola tsy tary ianao rahalahy fa mbola vonina ny ampiasanao Andriamanitra amp'izay ndo hivavaka tsika paster misaotra anao raha io nohony am'izany fampianarana izany mino zay to mifaizany nytoroteny sy fampianarana zany de afahana indray manao dingana ohitra ho amina dingana lalindalina indray amin'ny asa fanimpona satria misy fotoana tokoa zay nanao erreur diso mirehare loatra hoe efa zao zay efa zao ka nanao tsinotsinona loatra amin'ny principe anao androany nefa dia tsapanay ny izay adosoana tamin'ny 5 taona lasa lay adosoana tany amin'ny 10 taona lasa tsapanay zany ankehitriny de mahatonga nay ohatra ny tratrana fikatsona ara-panahy fikatsona ranofo fikatsona amin'ny lafin'ny fanomezam-pahasoavana ary ohatra misy zavatra tsy mandeha tsony raha io
avereno amin'ny sitraponao zay raha misy pasteur mijery nyity fandarany ity raha lahy mijery nyity fandarany ity mpitondra fivavahana ataovy manetry teny izy tompo ary omeo azy indray famizam-pahasoavany mba ahafahany manao dinganao amin'ny famonjena olona afamonjena fanan'olona satria misy olona marobe ny tompo mbola mila vonjena de meo azy ny hery meo azy ny fahefanao meo azy ny famezam-pahasoavany raha vonina netry teny izy ireo raha lasy anabavy rehetrarehetra zay ny anao zao fandarany zao tompo de mila fanandray lesona avy aminao misaotra indrindra raiko amin'ny anaranao Jesosy Kristy tompo amen amen de zay zay pasteur ngamany azo ndrasana indray aloha mametraka ny mandram-peona votoizatsika ny tantara za de miteny antsika riavana afaka mbola mivavaky ianao zao de manolo tena mibebara ohatra mandoly fa mihitsy mandoly eo anatren'Andriamanitra de ibebao zay zavatra hita hoe tokony ibebahana ifonao zay tokony ifonana eo anatren'Andriamanitra ny erreur rehetrarehetra de toy izy mivavaka de miverena ho amin'ny sitrapon'Andriamanitra veloma pasteur veloma tompo veloma tompo